Hafaliana indray ny iarahabana antsika rehetra manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Anolorana anao mety ho toetry ny andro any talata, alarobia ka hatramin'ny alakamisy ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia saika ho maimaina hatrany amin'ny ankapobeny ny andro ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, indrindra moa fa any amin'iny andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny, aty amin'ny manodidididina ny afovoany atsinanana hatrany. Mitovy amin'ny sary hitantsika amin'ny zanabolana no ahitana orana amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny izay toetry ny andro izay. Ny andian-javona izany dia tombanana hisy ny vao maraina ho an'ny rahampitso aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy aty, mety hipakatra aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy. Orana miserana kosa ny aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa aty sy ny morontsiraky ny faritra Sava. Ny ankoatr'izay aloha dia masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia ny masoandro mibaliaka no mibahan-toerana ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Mitoetra hatrany ny tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo, Ambatosoa sy Antalaha, torak'izany ihany koa manodidina ny Nosy Be sy aty Ambanja aty. Eo amin'ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray ary dia hanodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ny maraina vokatry ny fisian'ny zavon-tany, indrindra moa fa any Vakinankaratra any tafalatsaka hatramin'ny 5 degré celsius. Ny hanodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, hanodidina ny 30 ka hatramin'ny 32 aty amin'ny afovoany andrefana, aty Toliara no somary tafalatsaka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra. Tohiantsika hatrany, ho an'ny tontolo andro alarobia dia mitoetra hatrany ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny ampovoan-tany manontolo. Ny tandrifin-drahona miserana kosa dia mbola mitoetra aty amorontsiraky ny faritra Atsinanana, Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana ao anatin'ny tontolo andro. Ny maripana dia hanodidina ny 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe hafampana hatrany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius, morontsiraka andrefana Hanodidina ny 26 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Ny mafana indrindra moa dia Maevatanàna sy Mahajanga, 34 degré celsius. Ambaranantsika azy ary dia ny tontolo andron'ny alakamisy dia mbola mitoetra hatrany ny andro maina ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, masoandro baliaka aty andrefana manontolo. Misy tandrifin-drahona miserana kosa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy Fitovinany ny tolakandro, torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny Toamasina, Ambatosoa sy Antalaha ary Analanjirofo. Ny ankoatra izay izany dia ho maina. Raha ny maripana ary ho an'ny alakamisy dia ny aty amin'ny manodidina Fianarantsoa aty no efa somary milatsaka mafana indrindra, 18 degré celsius, 21 ka hatramin'ny 22 aty amin'ny tapany avaratry ny afovoan-tany, hanodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, morontsiraka andrefana kosa dia 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Tsitsika hatrany any Toliara any. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao indray ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.